Fanatomboka taon'ny distrika Namboasary ny fampiasana ilay logiciel Keri Data ahafahana manara-maso ny fiainan'ireo olona ianjadiny ny kere any atsimo fantatra ao anatin'ny ity fitaovana ity avokoa ny momban'ireo olona rehetra ny toe-pahasalamany ny fanampiana efa azo ny fari-piainany sy ny maro hafa hoy ny ministry ny poste ny ahafahana mandray fanapa-kevitra aingana sady mahomby no antony ampiasaina ity logiciel ity hoy hatrany fanazavany misy analamindrandy. Natomboka tao amin'ny distrika Namboasary ny fakanany antotan-kevitra momba ireo mponina ianjadiny Mosary any Atsimo. Voaray ao anatiny ilay logiciel Keri Data avokoa ny momba ireo olona toy ny toe-pahasalamany, ny fari-piainany, ny vokotany misy azy sy ny maro. Ny ahafahana mandray fanapa-kevitra aingana sy tena mahomby no ampiasana ity logiciel ity hoy ny ministry ny poste. Natao hatramin'izao zany dia ny distrika Namboasary eto no atao hoe pilote zany anaovana ny fampiarana le logiciel izay efa nidéveloppé ny MPTDM zany efa mihodina amin'izao fotoana izao ka entina hiady amin'le kere. Izy io dia mitovy amin'le Kov Data ihany, Keri Data no anarany. Ka ny naliana teto zany amin'izao fotoana izao dia miaraka amin'ny miaramila, miaraka koa amin'ireo ben'ny tanàna samihafa, teo koa ireo tompona andraikitra teo amin'ny fahasalamana dia niaraka koa zay teo nijerana zany hoe ahoana no fomba fanaovana ny recensement satria le recensement vita hatramin'izao zany tsy nafeno an'ilay atao hoe recensement 360 degré zany hoe hita daholo le olona rehetrarehetra firy ny ao anaty fianakaviana, inona karapanondro, firy ny latsaky ny 5 taona, firy ny mihoatra ny 5 taona, firy ny marary, hita ao ihany koa ireo marary zany hita daholo na ny périmètre brachial na ny toe-pahasalamany rehetrarehetra, hita ao ihany koa ny mombany hoe iza ny efa nahazo ny fiavota, izy ny efa nahazo tosika samihafa, ampiseho ihany koa hoe inona ny fari-piainan'le olona ara-économique dia alaina ihany koa hoe manahoana le tany hipetrahany, milamina ve sa tsy milamina sa mety ho efa lasa faritra mena. Mila tohizana hatrany ny ezaka fiara-miasa eo amin'ny fanjakana sy ny olom-boafidy fotony hoy ny ben'ny tanàna Namboasary Atsimo. Fiara-mientana tahaka izao no ahafahana mandresy ny Mosary hoy izy. Etsika toy izao ilay voalazako teo satria efa tsindrin-daona ny vahoaka amin'izay sy ny tosika isan-karazany anampiana vahoaka amin'ny Mosary. Eto ny tenanay ben'ny tanàna avy any Namboasary Atsimo tonga miaraka ministra tia ny commune Fotaka. Rariny dia rariny satria fandrimbona amin'ny fanjakana amin'izay asa rehetra tokony ampihena zay kere zay tia Atsimo. Ka ho anay izay fandrimbonana zay no amafisina indrindrandrindra mifanajariana ny recensement mba hazava tsara sy pakatanteraka any amin'ilay vahoaka le tosika. Ampiasaina hiadiana amin'ny kere ny teknôlôjia vaovao hoy ny ministry ny poste. Teo amin'ny distrika Namboasary sy ny distrika Nambovobe araka izany no nanomboana ny fandraisana ny antotan-kevitra momba ireo olona ianjadiny ny kere.